Miarahaba antsika rehetra. Tiana hiresaka ny tontolon'ny tanora sy ny fanambadiana. Fanambadiana mira, fahaleovantena, fizakan-tena, adidy, andraikitra. Firifiry amin'ireo tanora miroso ao anatin'io sehatra io anefa ankehitriny no mba tena manana fahavononana, na ara-batana, na ara-tsaina, indrindra ny ara-bola. Ny hanambadiana hiterahana hoy ny ohabolantsika Malagasy, saingy amin'izao fotoana izao dia efa mivadika tanteraka izany satria lasa noho ny vohoka no hanambadiana. Tranga fahitantsika izany eny anivon'ny fiarahamonina eny. Tao anatin'ny vanim-potoanan'ny fihibohana isika izao andro vitsivitsy lasa izay. Satria mikatona daholo ny sekoly, ny oniversite sy ny sampan'asa sasantsasany. Dia maro ireo tanora no tsy mba nanam-paharetana akory fa nisafidy ny hanambady satria hoe sao dia antitra loatra hono raha ohatr'izao foana isan-taona. Sao dia tsisy mikaoty eo intsony. Sao dia tsy hahazaka sipa eo intsony. Ekena fa mety hoe mamo ny manambady satria tsisy an'i dada sy neny hibedibedy na hamehy ny fiarahany nareo sy bae intsony. Maro be ihany koa ireo tanora nihevitra toy izany saingy latsa-nenina foana aty aoriana dia miteny hoe takizay aho mbola tsy nanambady, takizay aho mbola nianatra tsara. Raha mbola tsy nanambady aho izao an, ohatr'izay efa mba samy manana ny hanohizany azy. Ry tanora, ny fanambadiana akory tsy sanatria hoe valala handositra ka hifamonjena. Aza maika, aza taitaitra. Manana vina ianao, manana nofinofy any anatinao any. Tsy ny fanambadiana anefa no vahaolana, fa ny fanambadiana aza no mety ho olana raha toa ka tsy ampy fahavononana. Aza atao anton'ny fanambadianao ny fandrosoan-taonanao. Aza atao anton'ny fanambadianao ny mety ho bedibedin'i dada sy neny mikasika ny fiarahanao amin'ny olon-tianao. Aza atao anton'ny fanambadianao ny tsy fahombiazanao, indray mandeha na matetika, amin'ny lafiny fianarana na asa. Tratraro aloha ny tanjona. Tanteraho ny nofinofy, izay vao manorin-tokantrano. Aoka tsy ny fanambadiana no lasa fefy tsy hahatongavanao eo amin'izay tokony hisy anao, na ho lasa sakana hametra ny fahafahanao. Fanambadiana hono toy ny lamban'akoho, ka anjaranao no misafidy na hiaina an'izany anaty fiainana mahafinaritra sy milamina, na hiaina an'izany anaty fihafiana sy fahoriana. Mankasitraka tompoko.